Tonga daholo Zanagasikara, mbola ao ve nareo? Eto ambony indray isika, fanazavana mahakasika an'ilay hoe raha ohatra ka eto ambony isika dia ahoana ilay position. Amin'ny ankapobeny, tadidinareo ve ny vidéo nataoko tany aloha tany hoe rehefa eto ambony eto indrindra kalapiso afaka manao ohatran'izay ndry izany. Io zao ndry zao raha manao ohatra ka manao ohatran'izao hoe ato aoriana eto ramose, afaka mipelipelika manao ohatran'izao ndry, azon-dramose ny eto amin'ny nono eto, dia ndry mipelipelika manao ohatran'izao, misy fahafinaretana azo ndry amin'izay fotoana izay. Tsy reraka ndry satria ramose ilay mipetraka eto ambany eto dia voatohana tsara ndry, mba môlamôla zany. Eo ihany koa ilay hoe ilay lazaiko teo hoe ramose mipetraka eto ambany a, manao ohatran'izao ihany koa ramose, fa i ramose manao ohatran'izao ramose, dia indry avy eto ambony mipetraka manao ohatran'izao. Misy fotoana ihany koa ramose mihazona ny valahandry ohatran'izao, dia indry izany ilay mihetsiketsika eto ambony eto, ilay lazaiko hoe mihanetsiketsika ndry ohatran'izao. Misy fahafinaretana azo ndry ao. Na koa ohatra hoe misokatra ohatr'izao ny tanan-dry, dia ramose miezaka milalao ilay nono na ny tenda. Alefa indray a, elah indray avy eo no hihetsika avy eo fa tsy hoe madama foana akory ny eto ambony. Dia tsy maintsy amboarina aloha izany ilay position hoe amboary aloha izay mampety anareo anankiroa. Izay mampety anareo anankiroa aloha atao voalohany hoe rehefa ilay eto ambony eto madama, ohatry ny ahoana ilay mampety anareo? Ilay madama mitondra mankary aoriana ve? Sa ilay madama ilay mipetraka manao ohatran'izao ve? Sa i madama ilay somary miroso dia manaraka ny position an'elah? Ianareo roa no miezaka manao ohatran'izay. Dia elah moa izany amin'ny ankapobeny rehefa elah ny hanao anazy dia matetika tsy maintsy atao avy aty aoriana aty satria raha ohatra elah izao ka hamokompokona ohatran'izao, sarotsarotra be ilay mivokombokona be ohatran'ny hazakazaka ohatran'ny handeha ho any an'iny ireny. Fa matetika elah tsy maintsy maka ilay tanana elah ilay atao mankaty aoriana dia avy eo elah mampakatra miakatra midina ohatr'izao. Dia anjaran-dry ihany koa izao rehefa ilay hoe mampakatra ohatran'izay ramose a, dia anjaran-dry avy eo no miandry na izay mampety an-dry. Dia rehefa miaraka miasa ohatran'izay ianareo anankiroa, misy fahafinaretana azonareo anankiroa eo. Amin'ny ankapobeny ihany koa ny lehilahy, mahaiza ialahy mikitikitika tsara ny vehivavy. Ilain'ny vehivavy izany ilay tanan'elah mandehandeha, ny retraretra ny fe, ny ravim-body somary ahotsakotsana kely ohatran'izao, ny nono somary kitikitihina, afondafondaina, ahetsiketsika, atao miakatra midina ohatran'izay, ny tanana ihany koa miakatra midina ohatran'izay, somary atao mifampitodika kely dia mifanoroka kely miolana ohatr'izao. Izany ilay atao ao. Mazotoa.